Reto io misy ny série indien tena reveko a. Ka ese ndao andeha ho any Etazonia. Fa ito kosa aloha tsy efako. Nanao recherche kely ny tenako aho dia nahita hoe kay ity zavatra rahantsika ity misy saison anaky-efatra fotsiny fa saingy hoe 1612 épisodes ny ao anatiny. Ary raha fehezina ao anaty phrase anankiray nefany io tantara io dia hoe: La série Kumkum Bhagya retrace l'histoire de Punjabi Sarla Arora, une veuve qui gère une salle de mariage. Comme toutes les mères, la dame vit avec l'espoir de voir ses deux filles, Praja et Bulbul, Bulbul, akisika, se marier. Fa kôzinava fa le Praja kosa rangahy manirikiry e. Jereo anie ny ataony e. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Efa mazava be le signal, zoky efa te. De tohizintsika anie le scène e. Birthday, happy birthday, happy birthday. Pour au final tonga amin'izao zavatra izao. Na za désespéré tahaky ny inona ary ve lesy dia zao no moto-moto ataoko. Pas du tout chérie a. Amin'io rehefa hilaza zavatra iny izy mianakavy dia présenter-n'le caméra tsirairay daholo aloha ny tarehany. Bolibolina, misy zavatra mila ambarako anao. Ahoana izay? Sosety sy voatavo ny laokantsika. Miaraka amin'le zoom tsy fantatra hoe mitondra hoe mankaiza le izy fa hainoro kely aloha le caméra, hainoro, hainoro, hainoro. Rehefa miresaka caméra ihany tsika dia tsy azoko koa le concept an-dry zareo amin'le slow motion, very slow motion. Ary mahagaga anah dia isan-kerinandro tsy maintsy misy kidnapping foana ao amin'io série io. Tena toerana tsy maintsy asiana baoritra. Ary betsaka ny zavatra tsy logika tao. Ohatra fotsiny hoe tsy nisy scène de bisous tao na kely ara. Dia tampotampoka eo ialahy mahita an'ilay sipa bikina. C'est quel genre de délire ça s'il vous plaît? Parce que là la logique en Inde il a démissionné hein! Ohatr'izany koa rehefa misy scène romantique dia mifampijery ela be eo aloha izy mianakavy. Ka na any anaty ascenseur, na any anaty sous sol, na eny amin'ny varavarankely, na eny alavitry ny varavarankely. Dia ohatry ny misy an'iny rivotra na ventilateur tsy hay hoe avy aiza iny foana. Pragya, fa tia anao aho dia tsarovy e. Mile ho tum hamko bade nasibon se churaya hai maine kismat ki lakiron se teri mohabbat se sansen mili. Le feon-kira sy le chorégraphie isaky ny mihetsika moa zany ry zareo alou tsy lazaiko intsony. Miaraka amin'le lohan-dry zareo na faly na malahelo dia ohatran'ny mihozongozona kely ohatr'izany foana dia tsy adino mihitsy le tanana mipetraka ohatr'izay. Fa ny tiako ambara aminareo ry zareo a dia omeko anareo ny mahereza raha mbola hijery an'iny hatramin'ny farany nareo. Ary rehefa miresaka série antsika dia betsaka ny série gasy eto amin'ny tanàna, hitako hoe ny sasany tena milay fa ny sasany kosa aloha, manahaka ny série indiana izay tsy hita moa izany izay hoe tena hahatondian'ilay resaka fa ny tena tiako hiaviana amin'izay zavatra izay e, na zavatra iray aza no atao a dia iny a mety hampatsara kokoa an'ilay film na ilay série atao. Ny toetr'andro efa mivoatra, debile be kosa raha mbola tsy hahita bisou any anaty film e. Surtout raha ohatra ka hoe série romantique ohatra na film romantique gasy. Tsy haiko nareo raha mitovy hevitra amiko aloha amin'izay zavatra izay fa mbola zavatra kely ary izany. Ary tadidio fa film io fa tsy hoe rehefa manoroka an'iny olona iny izy dia. Iny izany le sipa anie any e. Hum. Ahoana raha izao no tenenin'ny vadiny amin'ireny? Ary tsarovy hatrany fa ny film sy ny série dia anisan'ny fitaratry ny fiaraha-monina. Fa ny anaty fiaraha-monina tompoko dia misy ny olona mifanoroka, misy ny olona miteny ratsy a! Ary mbola misy betsaka noho izay ary fa noho le fitsaran'ny olona atendrony be dia betsaka ny olona tsy sahy manao an'le izy any anaty film. Ka tsara raha ohatra ka ny toe-tsaintsika manomboka ovantsika, ahafahantsika mamoaka horonantsary mitohy na tsy mitohy. Milay be zany teny gasy nilazany baina. GG. Hiakatra kokoa ny kalitaony. Fanabeazana le izy an, fa mila aseho foana ny lafy tsara sy ny lafy ratsy ny zavatra rehetra, fa tsy zavatra anakiray foana no aseho ao an, hoe tout est bien, tout est rose fa misy ohatra hoe rafozana fotsiny anakiray mila vaniny be na hoe. Na koa hoe misy manoma saosy comme ça. Tsy manonona anarana film mihitsiny an! Na dia efa tokony atao en série ary le izy fa tsy atao film intsony. Et en bref, kopa-tanana ho an'i Antso Prince a, bandy anakiray milay be mpandeha kamy izy io a, manao sary tanana, afaka jerenareo any amin'ny compte-ny any a, zava-bitany rehetra satria anisan'ny manana potentiel be lery, raha te hi-commande sary nareo a, dia aza misalasala mihitsiny a manantona anazy a satria milay be ny portrait ataony. Dia kopa-tanana milay be koa nareo rehetra izay nametraka commentaire satria raha tsy teo nareo ankozy dia tsy ho vita mihitsy ity vidéo ity satria délire erahana moa le izy a, ka milay. Mankasitraka anareo rehetra izay mizara ny vidéo, mi-commente ny vidéo sy mi-mentionne an'ireo namany a. Aza adino fa manana compte YouTube, TikTok, Insta, Soundcloud ihany koa za a. Aza adino manaraka anah any a. Dia raha misy page na marque na entreprise tianareo ho be mpahita kokoa ary te hampahafantatra ny service omenareo ianareo a, indrindra amin'ny réseaux sociaux, izany hoe ataontsika publicité milay be, dia aza misalasala mihitsy a mandefa MP amiko. Dia raha tsy te ho tara ny vidéo-ko manaraka ianao a, dia efa hainao ny atao a, raha mbola tsy nataonao izany a, dia efa io atondroko io ilay izy a. Zay fa manja nama.